Le Prospérer est un programme financé par le Fonds international de développement agricole, le FIDA. Et c'est un programme du gouvernement dont l'objectif est d'améliorer le revenu des ruraux pauvres par la diversification de leurs activités et la promotion de l'entrepreneuriat en milieu rural. With 80% of the population living in rural areas, the majority of whom live below the poverty line of $1.25 a day, Madagascar has long been experiencing economic difficulties. Demographic trends have also meant that the population has been growing at a rate of between 2.7 and 3% for the last 20 years, with a projected population of nearly 26 million by 2020. The rural economy cannot support this population growth, and increasing urbanisation is having a devastating effect on Madagascar's urban areas. The UN's International Fund for Agricultural Development, or IFAD's, Country Programme Manager, Benoit Thierry, explains how the Prosperer project is helping to address these issues by supporting rural enterprise. L'idée de base du projet est de travailler avec des gens qui ont déjà une petite entreprise ou une activité génératrice de revenus. Parce qu'ils ont déjà cet esprit d'acheter du matériel, de le transformer et de le vendre. C'est l'esprit d'entreprise. En termes de réalisation, quand même, nous avons déjà débuté certaines activités. Et par rapport aux objectifs opérationnels du programme, si je reprends les grands chiffres, si nous devons toucher 48 000 bénéficiaires en termes de micro-entrepreneurs. Pendant ces 2 premières années, nous avons déjà recensé et validé pour travailler avec nous quelques 14 500 micro-entreprises rurales, dont 13 000 ont déjà bénéficié d'une première série de formations et de divers services d'appui aux entreprises. Madagascar est un pays qui est vraiment très actif. Comme vous savez, le fond de la population est un mélange de population d'origine africaine et d'origine asiatique. Et quand on se promène ici dans le pays, on voit énormément d'activités déjà existantes. Et c'est sur celle-ci que Prospérer s'appuie pour ses actions. En fait, historiquement, ça remonte à très loin, puisqu'on trouvait des villages d'artisans établis par les anciens royaumes. Ny aty moa zany dia toerana andriana, ka ny andriana matetika tsy dia mipetraka amin'ny toerana ivaiva fa amin'ny toerana avo. Dia ilay taranaka rehefa nitombony taranaka dia mifindra hitantsika ato ambany rehefa anaty zao misy tamboho. Dia tamin'ny ision'io tamboho io zany dia efa nisinina atao hoe fanjakana teto tamin'ny andro ny Andriamaribasy. Tondra tafika nalaza mpampanontany nitondra n'ity faritra mamy ity. Voaniovany hoe manakasina. Asa tamin'ity asa natambola zaza mihitsy ary dia afa ty ny asan'ilay aman-dreny ty olo. Dia afa hatramin'izay mihitsy zany. Ty tena zava-dehibe taminay mihitsy ty sady tena fitadiavam-bola taminay mihitsy ty. Rehetrarehetra mihitsy zany tena nanao an'izy ity fa nahasoanay teto mihitsy izy ty. Dia izy afaka mba hoe sindraka kely nahita fitadiavam-bola hafa zany niala tamin'izy io. Fa zay dia mbola hatramin'ireny teneniko anareo hoe dimbitona dia mbola nanao an'ity foana satria tsisy fitadiavam-bola ataonay sy afa-sy ity zany no hitany mba metimety indrindra. Ito ohatra n'ity anay ity zao, dadanay no nampianatra anay voalohany indrindra nanao an'io, nanao ny zavatra io. Fa ny taretra nentombohan'ny taretra taloha zany tsy za tsy nanao tsy hoe nanao an'ilay izy voalohany fa olona le ray aman-dreny taloha zany nanao anazy voalohany indrindra dia dembiasiny ankizy tato aoriana. In the village of Madagascar, 40 kilometers from the capital Antananarivo, everyone is involved in sisal production. Whether at different stages of the production chain or working the material in different ways, sisal is the main form of income for these villagers. The source of raw material
comes from the wild sisal growing around the village. But there is not enough, and it has to be bought in. A problem for those without capital that has been resolved on the village's initiative by the decision to establish a plantation this year. It's clear that here in Madagascar, the entrepreneurial spirit is not lacking. Prosperer is able to offer support here to build on what the villagers have already established. Recently, training in management and production techniques have been offered. Fa imam fotsiny loha efa niresadresaka an'izay raha ohatra hoe misy fikamana anao izy ka hoe anao an'io taozavatra io izy izany. Dia mety mazoto ve esy anao hiaraka aminay ozy izy ka akivitry ny efa ionkiny mamy angambany izy. Monsieur Mami is a local entrepreneur, and he's been inspired by the training Prosperer has given him. Fiara-miasa amin'ny Prosperer zao a dia resaka fanofanana zany aloha zao tena misaotra betsaka an'zareo mihitsy fa zay zao tsy nalala zany hoe resaka marketing zany na resaka leadership zany tsy fantatra hoe na resaka mpandraharaha fotsiny ary hoe zay tiany hoe ka mpandraharaha raha tsy zareo zany no miteny hoe nono hoe ka mpandraharaha. Monsieur Mami set up the association Teretra in the year 2009, and although he had enough entrepreneurial spirit to have created it all himself, Prosperer has still had a lot to offer him, and he's taking the marketing training very seriously. Mamokatra planche de sisal azo anamboarana vokatra maro samihafa toy ny satroka, sac de plage, harona. Arak'izay tianao izahay association Taretra. Alefa azo teny zao ary ny commandinao ao amin'ny raherjonambolana @yahoo.fr na atsoiny 030. Cette tradition qui date du temps des rois à Madagascar, où les villages étaient spécialisés, s'est perpétuée de nos jours. Et on trouve encore des villages qui sont spécialisés, par exemple les forgerons, villages de forgerons depuis 5, 6, 7 siècles, ou des villages de tisseurs de soie depuis plusieurs siècles, ou des villages qui font par exemple les rabanes en raffia. Et là, ce qui est intéressant avec le raffia, c'est que si on trouve le tisseur de raffia près de Tananarive, il fait venir son produit en fait de 700 km. Et de la même manière, on peut voir aussi le producteur de charrettes qui fait venir son bois d'une certaine région de Madagascar, qui fait venir les clous forgés d'une autre et les essieux. Donc c'est assez intéressant de voir tous ces réseaux qui existent. Et Prosperer veut s'appuyer sur ces dynamiques existantes pour les renforcer et les tourner vers la modernité. In the town of Mahitsi, which is in the middle of an agricultural area of Analamanga region, Monsieur Désiré has built himself a reputation as one of the best cart makers around. He has a flourishing business, and his training in financial management and improved techniques have left him feeling very positive about the future. Dimy zao amin'izao no ampiasaiko ny tena mahay tsara an'ilay asa. Dia roa zany zao mianatra asa. Amin'ny taona 2024 zany ny eritreretina no isan'ny mpiasa mba mety tokony hivelatra hoe satria efa misy fitaovana tokony hivelatra mba hoe folo mahery angambany raha ny tena tokony ho izy satria efa tokony asiana ny firenena zany ny vokatra. Asiana pointage fotsiny aloha. Apprentices are an important part of Prosperer's youth training, and the scheme has got off to a good start. En termes d'apprentissage, l'objectif opérationnel est de mettre en apprenti 8000 jeunes déscolarisés. Et les 2 premières années, nous avons réalisé 420 mises en apprentissage de jeunes. Just up the road from Monsieur Désiré, a very different business is being supported which has very different needs. Ny vokatsoa azonay mihitsy ny tsinjovinay amin'izao mba fikarakarana roanay zao dia vonona zay ary makasitraka mba haritra hatramin'ny farany amin'izao orinasa ataonay zao. This is the village of Antananarive North.
Almost all of the 360 inhabitants form the business here, where Prosperer has provided technical training and transformed their traditional pottery into a more commercial enterprise. The village was devastated by Cyclone Gretel in 1997, when the school was wiped out completely. Now the villagers who can't catch a lift walk the 5 kilometres to go to school, church and, crucially, the market. Prosperer has much to achieve here and is providing training in day-to-day needs as well as business training. En termes d'alphabétiser 7000 personnes, les 2 premières années, nous avons réalisé 475 alphabétisations de jeunes et 750 alphabétisations d'adultes. The business advisors play a key role in the implementation of the project. They work in couples, and each couple is assigned to a district. They're the liaison between the beneficiaries and the project, and they help to establish the needs of each beneficiary. Fomba fiasa nidiranay teto zany teto amin'ny commune. Nisy nataonay voalohany zany aloha hoe ohatrany hoe se présenté zany zay teo anivon'ny commune. Izahay reto dia avy amin'ny fandaran'asa Prosperer mpanolontsaina orinasa, ty fandaran'asa Prosperer ty dia manao an'izao tanisy eo zany. Dia nainga tao zany zay dia nanao ohatran'ny karazana hoe fanentanana zany teto amin'ny fokotany. Namantatra an'ireo sehatra asa fiarenana madinika teto amin'ny fokotany ireo. Dia tamin'ny alalan'izay zany, tamin'ny alalan'ny famelonana izay hoe karazana fisy famantarana an'ireo sehatra asa fiarenana madinika izay na ahafantarana ny Louis sy Erika. Tonga mihitsy solitena tao amin'ny Prosperer zany monsieur Mahenina sy madame io. Tonga tao aminay zany nanazavazava ny fandaharana asan'ny Prosperer indrindra moa zany le asa tanana sy ny anona ohatran'ny anay ohatran'izao zany. Dia fifandraisana tamin'ny Prosperer zavatra efa nataony zany dia mahafinaritra mihitsy le izy. Dia manaraka an'izay adiadiana zany le olona hoe inona olana mianjady amin'le orinasany eo amin'ny sehatra asa fiariana zany. Dia inona ny besoin na hoe filàny zany amin'ny fandaran'asa Prosperer. Madame Lalau has an embroidery business she now hopes to expand. Her business advisor, Madame Oni, is giving practical help by advising how to develop a business plan that can be taken to prospective credit organisations. Ny fahitako anazy aloha zany tena nanao fikirizana zany Madame Lalau nahavitany an'io na dia hoe farangana atelier fotsiny arany fiasan'le mpanampiny zany. Dia mino azy zany aoriana any fa tena mety hoe hivoatra bebe kokoa le sehatra asa fiariana broderie zany. Miampy ny tosika anay sy tohana avy amin'ny Prosperer zany. Dia izay no mahatonga an'le hoe le sehatra asa fiarenana madinika ireo zany tena ao anatin'ny fasahirana tanteraka satria tsy ao an-tsainy mihitsy zany ny andeha amin'le famatsim-bola madinika fa le ao am-pelantanany ihany dia iny ihany no ohatrany hoe miaina amin'le aloha mihina kely tsy izay andro fotsy. Également, nous avons réalisé pendant ces 2 premières années quelques 3000 business plans pour les entreprises en termes de services d'appui. Mais le but ultime de Prosperer est d'arriver à créer des fédérations professionnelles par filière, par type de produit, de manière à ce que tout le secteur professionnel soit organisé, puisse continuer jusqu'à la fin du projet. Et c'est en ce sens que nous avons intégré Prosperer à la Chambre de commerce nationale et aux chambres de commerce régionales qui prendront la suite des opérations quand le projet sera terminé. Et donc, les 4 prochaines années, nous devrons atteindre tous ces objectifs. Et les 2 dernières années, c'est la stratégie de désengagement progressif du projet pour la pérennisation des activités et pour pérenniser donc
le système mis en place durant le projet.